Alatsinainy faha 27 ny volana mey. Arahaba tompolahy finaritra tompoko vavy. Raha ny sary aloha no aseho aminao amin'ny ankapobeny dia misy an'ireto fitoerana rahona ireto aty amin'ny morontsiraka atsinanana, mihitatra tsikelikely hatraty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany izany ny faritra sisa moa dia hitantsika fa manga dia manga ny lanitra amin'ny ankapobeny. Atolotra anao raha ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso 28 mey. Misy izany ny orana aty Antalaha, Analanjirofo atsinanana iny, mahazo koa i Mangoro, dia tonga hatraty Mananjary aty izay orana miatoato izay. Misy ny rahona mihitatra aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, somary arahana erika izy io indraindray, izany hoe amin'ny ilany atsinanan'Analamanga iny, Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra iny izany no misy an'izay. Somary mandrahondrahona ny andro ny aty Bongolava, ny atitan'ny Melaky, ny aty amin'ny tapany avaratr'i Menabe aty. Ny faritra sisa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa dia hisy ny orana aty Sava aty, somary nianavaratra kely ilay orana tamin'ny maraina aty Analanjirofo, hatreo Toamasina ihany izay orana izay. Hisy koa ny orana aty amin'ny faritra ny Atsimo Atsinanana aty mahazo an'i Taolagnaro ary hisy ny herika any atsinanan'i Ihorombe ihany. Hisy herika toraka izany ny ilany atsinanan'i Analamanga, Vakinankaratra, amoron'i Mania iny. Ny faritra hafa ankoatran'izay manerana ny Nosy dia tazantsika fa somary maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny vinan'ny maripana avy hatrany dia 14, 11 hatramin'ny 14 ny faritry ny afovoan-tany, ny faritry ny morontsiraka dia 18 hatramin'ny 23 no tazantsika ao. Raha ny maripana ny mafana indrindra indray dia mbola aty amin'ny faritra ny Antsohihy aty no mafana indrindra, 35 degré celsius. Ho antsika aty amin'ny faritry ny afovoan-tany, 19 hatramin'ny 22 degré celsius. Raha ny toetry ny andro any ivelan'i Madagasikara dia misy ny orana ny any Paris any, manorana rankotroka ny any Bangkok, orana tandrifindrahona ny any Nairobi, somary mandrahona be ny andro ny any Milan any. Ny nosy manodidina antsika, orana tandrifin-drahona ny any Maurice sy Seychelles any ary masoandro be ny any Comores sy La Réunion. Dia hatreto indray ny fotoana niarahako taminao. Veloma tompoko. Veloma.